Zay no makasika an'iny fa tahaka ny efa fanao isan'ny taona kosa dia Nanatanteraka hetsika nentina nahatsiarovana ny Masindahy Jean Bosco ny mpianatra beazina eo anivon'ny Lisea Jean Bosco Mangasoavina nanomboka omaly moa ny fanamariana samihafa nitohy tamin'ity androany ity. Ravakaran'Andriamanalina rivo forajaona arvelo. Nandray anjara tamin'ny hetsika fanehotaleta avokoa ireo mpianatra manodidina ny 300 isa manomboka ny amin'ny ambaratonga fanabeazana fototra ka hatrany amin'ny kilasy famaranana beazina eto anivon'ny Lisea Jean Bosco Mangasoavina tamin'ity androany ity. Tafiditra ao anatin'ny fanamarena ny fa 47 taona ny arovan'ny Masindahy Jean Bosco ny sekoly izay miankina amin'ny écart Jean Bosco Mangasoavina ny hetsika androany. Hetsika izay efa natomboka omaly raha ny fanazavana. Amin'ny setrin'ny fiangonana katolika moa zany ny lohalaharana ao anatin'izay ny sorona masina. Efa natao omaly zay niaraka tamin'ny mpianatra. Dia mitondranam-bavaka ny sekoly. Ary ao anatin'izay ny ratsamangaika ao anatin'ny sekoly dia ny mpianatra izay antin'ny sekoly. Ary ny mpampianatra izay fandrimbona amin'ny asa fanabeazana. Dia ny mpanabeaza fady fandrimbona amin'ny asa fanabeazana. Dia ny ray aman-dreny entina mbavaka daholo zany. Ny asa fanabeazana dia anisan'ny fanabeazana mihitsy ny fandraisan'ny ankizy fampianarana ny talentany ankizy amin'ny sehatra culturel ohatra. Dia nisy androany zao nisy teatra natao dia ny karazana fandihizana, vakidrazana ary tao anatin'izay koa ny hira. Mbola isy ny toy ny hetsika izay hotanterahana ny asabotsy 20 febroary ho avy zao. Eo koa moa zany mitazona ny fanabeazana amin'ny sekoly katolika dia ny fanabeazana hira efa voavita moa zany ny ara-panahy eo ny ara-tsaina dia zao atrehantsika zao ny ara-kolotsaina fa eo koa ny fanabeazana ara-batana izay heverina zany fa atao amin'ny asabotsy ho avy zao ny fifaninanana final eo amin'ny Masindahy klasy eo amin'ireo mpianatra ireo mba hatanteraka indrindra ny ataontsika hoe fanabeazana hira. Isaky ny faraiky amin'ny 30 volana janoary no ahatsiarovana ny Masindahy Jean Bosco nampiavaka azy ny fitiavan'ny tanora ary tiany tanora ihany koa ity Masindahy ity. Kely dia efa nanome oham-pampianarana be dia be ho an'ny tanora ny tenany. Fihetsika izay mipetraka ho ohatra tsara tokony arahan'ny tanora amin'ny fiainany amin'ny mahatanora azy.